Mbola baolina kitra izay ihany fa eny anivon'ny fokontany kosa indray izy ity teny amin'ny fokontany commune Andrady teny Itaosy teny izy ity. Ny tournoi Bertin no resahantsika amin'izany satria dia totosa tamin'ity faran'ny herinandro ity ny lalao famaranana tamin'izany fifaninanana izany. Rehefa nahemotra nandritra ny herinandro vitsivitsy dia totosandroany avokoa ny famaranana amin'ny baolina kitra ho an'olona fito ny karakarain'ny commune Ambavahadotokana ary notoanan'ny groupe Bertin izay tarihany Loholo Madagasikara Bertin Randriamiaingo teny amin'ny kianjan'Andrady. Nandritra ity fotoam-pamaranany ity moa dia samylaza amin'ny mazava-dehibe ny fanomezana sehatra ivelaran'ny tanora eny Atsimondrano amin'ny alalan'ny fanatanjahantena ny ben'ny tanàna Bruno Ratianarivo sy ny senatera Bertin Randriamiaingo. Zay resaka zay moa zany arak'le tenenina teo a, ben'ny tanàna moa zany ben'ny tanàna Ambavahadotokana azonareo ve i? Tsy misy a eritseritra havana antsika fa filalaovana fitazembatana ary ny zavatra zay atao dia ataoko hoe felam-bolo an'ny mpiarabelona amintsika ty amin'ny faritra manodidina. Zay zany ny tena targeta antsika atao anatiny ataoko hoe fampilalaovana anareo nandritra zay fotoana lavalava kely zay. Marina hoe isaoranareo mpikarakara zay miaraka ao anatin'ny ben'ny tanàna, isaorana ihany koa ny mpandray anjara zay ataoko hoe nanan'lefa fiandrasana nliga tsamin'izay ka zao andro any vao natao le finala. Isaorana ihany koa ny arbitre zany zay hitantana ny lalao fa zay ny tenenginay hoe le antsika zany a groupe Bertin dia eo anivonareo foana ary isaorako lehibe dilehibe reo mpikarakara satria nisy tenina atao tamin'ny fotoana any tamin'ny heritoana angamin'izay a fanatsarana nyity terany ity mba ho maromarony rano kokoa dia zay ny teneniko hoe vita izy zao a dia tonga indray ny finala lalareo dia manova lalao madionareo a ary amin'izay a mba ataovy hoe fafinaretanireo mpijery anareo reo zay ny teny farany sotrodranomena anareo makasitraka indrina. Ny aloha ifamaranana io teny Ambavahadotokana io dia nanolotra fitaovana sy fanamiana ho an'ny fikambanana masaky miampita teny Tanjombatana groupe Bertin. Ny fikambanana masaky miampita dia maneho fisaorana etoana any Andriamatoa Randriamaingo Bertin izay senatera aty amin'ny faritra Atsimondrano. Izao dia manaporofo ny fiarahany miasa aminay hatrany ary mitohy fa tsy tapatapaka ny fampitaovana famezana survetement anay mpikarakara ny tournoi trophée sénateur Bertin zay ho tanterahana anatin'ny intersaison. Zany hoe anomananay aty Atsimondrano a ny saison 2018-2019 mba ahitanay a vokatra tsara. De antsitaterinay zany ny fisaorana anazy a maronohitra zao président ary ho ela velo eo amin'ny fitondrana ianao ary fanirinay tanteraka izany a mba mijery anay tanora sy mpilalao fanatanjahantena indrindra fa ny taranja rugby a zao. Ity fikambanana ity izay ahitanareo mpitantana sy mpilalao rugby mijoro sy hitaiza ary anoro ny fiarahamonina misy azy amin'ny fiainana andavanandro. Eo ihany koa ny fanaovana andro masompokon'olona fandiovana ny faritra misy azy ho amin'ny tsy fandriam-pahalemana.